Etra fona indray ny fomba vaovao entina namorana ny fandoavan-kitra azany hoe fandoavana ny etra amin'ny lalan'ny M-vola natao ampirisiana ny vahoaka anefa ny adidiny izy io araka ny fanazavana fanadidiana tahina rarison sy mamy rasamely Malaina mandoetra ny Malagasy araka ny fanazavana izay nomeny tele generaly ny fobe mpitantana ankapobeny etra io maraina io Isany antony mahatonga ny olona malaina amin'izany ny fahambetsahany pitsipitsy ny fanatanterahana izany. Eo ihany koa ny fotoana lany mandritry ny fandoavana an'izany etra izany. Nahitana fanamorana nefa ny avy eo anivon'ny sampandrarany etra izany amin'izao amin'ny alalan'ny fampiasana ny mobile banking. Etra fona no anaran'ity farany izany hoe manomboka eto dia afaka mandoetra amin'ny alalan'ny tolotra M-vola ny olona. Hitantsika fa mbola kombinina. Andrana zany reto le ampiaratsika ity fandoavana etra amin'ny alalan'ny mobile monety fa tena tanjona satria zavatra dingana fotsiny tena tanjontsika dia le anerana Madagasikara izy ity satria hita hoe anisany tena sakana dia misy olona mandany vola be zay vao afaka manao an'izany fandoavan-kitra zany Elantsika amin'izay zany tena hitondrantsika amin'ity fandoavan-kitra amin'ny alalan'ny finday ity. Toerana roa no anandramana an'ity fomba vaovao ity dia ny etsy Alasory sy ny Boriboritany fahatelo ka afaka telo volana eo dia hotombanana ny vokatry ity fomba vaovao ity. Mandro izay te alala bebe kokoa ny tolotra dia afaka miantso ny laharana 78. Nosy ny avina humaraina io ny fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny telma sy ny sampandraharam-panjakana misahana ny etra.